Faly miarahaba antsika rehetrarehetra mpanaraka sy tapaka ny Watawata Gasy indray ny tenako. Androany isika dia hanao famintinam-baovao izay malaza amin'izao fotoana izao. Ka horesahantsika amin'izany ny fanehoan-kevitr'i Koto mahakasika ny vahoaka malagasy ary hojerentsika manaraka ihany koa ny trangana tsy fandriampahalemana izay lasa mateti-pitranga loatra amin'iny route RN 4 izay zotra mampitohy an'Antananarivo sy Mahajanga iny. Fa mialohan'izany rehetrarehetra izany dia aza adino ny manao commentaire an'ity vidéo antsika ity mba hahafahana mandravona ireny hevitrareo rehetra ireny ahafahantsika manao vidéo manaraka eo. Aza adino ihany koa ny mi-like ny vidéo antsika. Aza adino torak'izany hatrany ny mi-s'abonner amin'ny chaîne mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video misesy izay alefanay eto amin'ny chaîne Watawata Gasy. Toy izao ary ny fanaovana azy, tsy hampiandry anareo izahay fa tonga dia vavany. Toy ny fahita matetika ary efa tsy mahagaga intsony raha ny fanakianan'i Koto lehilahy mahintsoambo ny fiainan'ny vahoaka malagasy, indrindra indrindra fa ny fiainan'ireo mpanao politika sy mpitondra fanjakana eto Madagasikara. Tsy vitsy amin'ny Malagasy ny mandray azy ireny ho fanambaniana amin'ny samy mpiray tanindrazana, fa misy ihany koa ny mandray izany ho toy ny anatra sy fanitsiana. Tsy vitan'izany ihany fa i Koto dia matetika miovaova hevitra, izay indrindra eo amin'ny lafiny finoana. Tampotampoka eo izy mino an'Andriamanitra ary tampotampoka eo dia lasa ho tsy mino indray. Fa ny tena nampiavaka an'i Koto sy nanamarika ny fisian'izany Koto izany ny fanakianana tsy an-kiato izay ataony amin'ireo artista, indrindra indrindra fa ireo artista izay avy any amin'ny faritra, toa an-dry Tence Mena, ary tsy afa-miala amin'izany ihany koa i Big MJ, izay tena matin'ny tsikera mihitsy azon'izany lehilahy Koto Lelamaintsoambo izany. Tsy ny artista ihany anefa izany tsikiran'i Koto izany fa ataony matin'ny tsikera sy tabataba ao anaty pejy Facebook-ny ihany koa ireo mpitondra fanjakana izay tena tsy asiany hajany, indrindra indrindra fa ireo rehetra izay nandrafitra ny governemanta Ntsay Christian sy Andriamatoa Andry Rajoelina. Efa tsy tenenina intsony ny tsikera izay ataon'i Koto amin'ireo mpitandro filaminana. Manampy trotraka izany hatrany ny tsikera izay ataony amin'ny vahoaka malagasy, indrindra fa ireo izay monina sy mipetraka eto Madagasikara. Izay lazainy matetika fa vendrana sy tsy mahara-pivoarana fa amin'i Koto dia ireo olona izay mipetraka any ampitan-dranomasina ihany no tena manana fijery miavaka sy liam-pivoarana ary tia tanindrazana. Ka ny fanontaniana mipetraka ary dia izao, nahoana no nandositra nipetraka any ivelany izy ireo fa tsy nijanona teto an-tanindrazana mba niara-nisalahy nitady vahaolana mba hampandrosoana an'ity Madagasikara ity? Satria manko raha samy handositra any ampitan-dranomasina daholo ny Malagasy, Iza ary no hampandroso an'i Madagasikara ary amin'ny fomba ahoana? Ary mbola ho fanampin'izany fanambaniana izay ataon'i Koto izany dia mbola naneho ny heviny indray izy fa tsy mahaliana azy ny manana namana gasy fa mandany fotoana fotsiny hono. 70% ny fotoana aty ivelany dia any am-piasana, ny 30% ny fotoana ihany mba ahafahana manao fiainana kanefa maty antoka be raha izany no laniana amin'ny tsisy dikany. Tsy mitovy ny fiainana any Madagasikara sy aty ivelany. Raha manana namana gasy dia mifandany fotoana sy variana mifampitsitsiaka, misotro labiera gasy, Eo na vary be eo fa tsy hita izay vokany ka tsy mahaliana mihitsy ny manana namana gasy, hoy i Koto Lehilahy Mahitsoambo namaly ny fanontanian'ireo mpanaraka azy na manana namana na tsia. Manana namana aho, ianareo mpanaraka ny pejiko, ary misy tsara toerana sy avo fisainana ato ka mahatsiaro manankarena be aho. Fa raha ireo gasy eto Suisse dia tsy mahaliana ny minamana sy miaraka aminy. Vadim-bazaha ny ankamaroany, tsy hitako izay adihevitra azo raisina raha miaraka amin'izy ireo, hoy hatrany izy. Nilaza fa manodidina ny 500 any ny isan'ny karazan'ny televiziona any ary betsaka ny zavatra azo trandrahina hampitomboana fahalalana ka aleo misafidy izany mba ho fialamboly sady azahoana tombony. Izay izay ny mahakasika ny fanehoan-kevitr'i Koto fa andeha ho resahantsika manaraka ny raharaha tsy fandriampahalemana izay hita manerana ny Nosy tato ho ato izay ary isan'ny lasibatra amin'izany ny fiara fitateram-bahoaka izay mihazo amin'iny RN 4 iny nahitana fanafihana tato ho ato izay. Ka manoloana izany rehetra izany dia mitebiteby ny vahoaka izay mandeha fiarakodia amin'iny lalana iny satria mahatsapa toy ny mandry amin'ny riran'antsy hatrany amin'izany trangana tsy fandriampahalemana izany. Iaraha-mahita rahateo moa ny faharatsian'ny lalana amin'iny RN 4 iny ka mety ho izay no mahatonga ireo olon-dratsy manararaotra manao ny asa ratsiny satria fantatr'izy ireo tsara fa tsy afaka mandeha mafy ny fiara manoloana izany haratsian-dalana izany ka manao antso avy amin'ny mpitandro filaminana izy ireo hijery akaiky ny toe-draharaha fa mahatsiaro mijaly loatra manoloana izany rehetra izany. Izay izay tompokolahy sy tompokovavy ny mahakasika ity video ntsika ity ka manasa anao hatrany hanao commentaire ambany ity video ity mba ahafahantsika mandravona ireny hevitra ireo rehetra ireny ahafahana manao video manaraka eo indray. Aza adino ihany koa ny mi-like sy mi-s'abonner amin'ny chaîne mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video misesisesy alefanay eto amin'ny chaîne Watawata Gasy. Tompokolahy sy tompokovavy, mankasitraka dia mirary soa. Vezivezy lava zao oh, tsisy fiafarany, tsy ankilan-dray aman-dreny an-tegna, lavitr'olo tiagna, ndraikindraiky za malahelo, tsisy ampanapitagna, mijaly zaho aty. Vezivezy lava zao oh, tsisy fiafarany, tsy ankilan-dray aman-dreny. Sahirana mijaly tsy mamako. Sendra lavitra rô zaho aty rô sahirana ngôma vinantonao tsy tafandry mandry e, tsy tafandry mandry zao mama, tsy tafandry mandry e, ngôma vinantonao tsy tafandry mandry e, tsy tafandry mandry zao mama, tsy tafandry mandry e, ngôma roany zao e. Wanada anatao mora nagnino karaha manjono fô. E ngôma zalahe agny baka zanako araiky mbola minono igny zay eritazany jerijery isan'andro manimanigny havatiagna antegna ty tanin'olo tsapady miroy an-tanàgna vatagna fa io fa menimeny amy tany naviagna manigne matsiaro jerijery isan'andro manimanigny havatiagna antegna ty tanin'olo tsapady miroy an-tanàgna vatagna fa io fa menimeny amy tany naviagna manigne matsiaro oye tsy tafandry mandry e, tsy tafandry mandry zao mama, tsy tafandry mandry e, ngôma vinantonao tsy tafandry mandry e, tsy tafandry mandry zao mama, tsy tafandry mandry e, ngôma roany zao e. Tsy tafandry mandry, tsy tafandry mandry zao mama, tsy tafandry mandry, tsy tafandry mandry, tsy tafandry mandry zao mama, tsy tafandry mandry. Ahoy! Ngome, ngome, ngome. Ey, tsy tafandry mandry, tsy tafandry mandry zao mama, tsy tafandry mandry, ngoma vinantonao tsy tafandry mandry, tsy tafandry mandry zao mama, tsy tafandry.